tsara ny mampahafantatra ny vahoaka dia manana ny zony ny mpanjifa ary manana numéro azon-drareo antsoina izany any amin'ny ministera raha mahita izy zavatra tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy eny an-tsena. Arivo élection. Ah, ohatrina ny laona? Ah, 1850. Jereo hitanao ny anao zao samy hafa. Manomboka hatraria zao tsika nakaty a. Dia me mora aloha ilay izy tsara izay e. Fa na izany ara ny apetraka ilay vidin'ny entana satria izay ny lalàna fototra. Io tena mbola isaoranay be da be an-jareo eto amin'ny governemanta sy ny filoham-pirenena satria nisy ny fampiantsoana ny mpanjifa tsy natao ila intsony ary tena takianay mpiaro ny zon'ny mpanjifa mihitsy zao zava-nisy zao mba handray andraikitra ministera hidina fa tsy hifamaly aminay foana.